koa mbena. Ino avao ka tsanganao ao fa 3 andro zay e? Sa mandiny rasy? Seky zaho mandalo ho hitako eo iha. Eo koa le ity mba tsy mahajanjy raha e eo. Ia avao koa linezako fa tsika hamonjy anniversaire. Anniversaire Hasimany. Raha tsy naharajaky koa zaho mbena koa. Tsy hitanao avao koa le ity raha mipoapoaka amin'ny Facebook ao. Zao henany zao fa raitsy cadeau ia atoany koa e. Ka manao akory koa mbena, aia ty pro-tsika amizay? Ka tsy haranao va misy lery io ia fa 3 andro eo avao. Haiko Lasa ihany. mbena tonga de mamonjy an-tranony any. Ka tsy karoako le ity tiako hiaraky mbeo. Raha mampalahelo koa koa iha zao koa le handina eo avao zany iha. Ka tsy karoho hiaraky mbeo. Amizay mba samy miaraky mamy koa tsika le ity. La bière zao eo la amy gazon amy gazon. Aky mba raha mare koa koa Hasimany meriky zao koa. Ho soa zao koa mbena. Hasimany zao koa le ity. Tsy ino koa la ampolo njato lalaom-batsika tsy raha ho hitantsika androagny. Zay nandesako cadeau. Cadeau ntoy ato moa la mavesabesatsy vary ato vary amy sese. La natako maro. Zao nanisaky. Zaho lafa nalisalisa ka tsy nisy raha nisaiko lafa nireko hoe anniversaire. Anniversaire Hasimany meriky. Isikisikina bandy iny kea zao koa. Raha zao zaka. Sady ino koa le hita amy galerie ao. Ny ravaka anisiany zao plaquiny rey miaraka amy plaquiny rey zao 5 aly. Likeliny aloha tena manandrala. Likeliny tay be likeliny. Sa fa marina iny koa le hita zao fa tsy asomonga. Hainao le iny la haiko soa ny tantarany. Iny tsy raha mivily raha ambanimbany zao. Ny ajà miaraka aminy koa le hita la sambatsy serré zao. Lazao lazao maty io koa le hita. Tena koa la nanahaka an'irey koa tsy lany sambatsy koa. Liny aloha tena nangoangoanjanahary zao mihitsy koa. Tena koa la lany sambatsy koa la mitovy am'irey koa. Hasimany mery koa tena velo koa liny koa. Serré zao koa. Liny aloha la tena liny manananja koa. Vary maro koa. Vary maro maro ny azoko. Ha. Oh, zao mianatry koa. Zaho koa lafa tsy hay vola amy likely iny. Likely iny zao koa e. Manino koa likely iny zany? Anao fa ikopakelatsy koa i any iny. Hira Blaise ikopakelatsy iny hainao. I bandy roa ilatsika solution. Mahita ka. Arohy i androany io. Ngao se eo avao eo avao, mirohy i androany io tombon-drozy reo miharo raiky. Fa gny raha mampirohaka ahy amy lihy iny koa e. Gny raha nisiany zao e, tsy raha latsaky 2 millions, kiraro, rojo, katany rey, likely iny koa e, Fa izay ihany, androany. Fa hitanao amizay koa e, le namako e, tsika hiaraka hanany tsika mba samy manisy cadeau ho azy koa e, gn'ahy moa lafa vary toy vilany kony satria tena moa koa tsy raha de misy lamine koa. Mahita raha tsika androany io mbena. Sa tsy raha hainao koa le ny chance tsika nja hanomezana amy raha amy Ouija galerie io ao. Zay moa anary rehegny e Ouija galerie. Zay, zay anara boutique ny. Ha! Ino koa koa izao koa? Oh! Ah! Mangoakoako koa variko toy koa. Tsika hiala hoa. Hainao koa e, mba tsy hanomotombozako anao, tsika roa e, alatsika fa amatsy raha toy.